Miraba tu kulastu kuvafisha na tindi fandara na hiti na wanduania fal manda ya nzuri fal kujaya reshnoisha tu katarwani miaka mtiki tu fa intiki dia tiza fa I professor ala sahi tushvina yomsieta politiki ari fanda tiki fa hanisha ndo kandida ili ufdina. Ufloupirenena amni dimapolo oktobra wavi izo mfalmanda eno zehi professeur ala eto mti plateau mateviti fali nyona amni pien mateve fali nyona amni davatu davidson yeni ya fantanina volulu manitikitike yane lustiwe teo yane no tamzai fa asno azavaina vit vit vi amni pzerni fa italavta mateve fananine noa tirina napakefti latsaka ufdina ufloupirenena kazay li araka ny lazaina teto ihany izay mitsy izany natonga hoe atsapako fa marary ary aretina mafy mahazo ny firenetika dia mba te hitsabo ary hitondra anjara briky amin'izany fitsaboana ny izany aretina mafy mahazo ny firenetika. Iny izay aretin'izay aminao, inona le tena aretina azony teneny hoe ianao moa izany professeur Alain manapaizana fanaovany diagnostika zany izyny hoe inona ny tena raha mitena hoe diagnostika inona ny tena mahazo aty firenetsika ity ary ataoko hoe ny zavatra sakana lehibe indrindra zany a ary ilaina vaaolana aingana di aingana tokony ho tsinjaraina ny fahefana hoentina mampandroso ny firenena. Mivangongo loatra amin'ny anaran'olombi anam-pirantanan'olombitsy na ny fahefana eo amin'ny lafiny sosialy, eo amin'ny lafiny toekarena, eo amin'ny lafiny politika, arabola koa amin'ny arabola moa tsy resahana ntsony ka tsy mety amintsika malagasy tsy ohatran'izany tompoko no nanorenan'ireo razambentsika sy ireo ray aman-drentsika ity firenena ity na tonga antsika hatramin'izao ka tsy maintsy jerena vaaolana aingana di aingana ary tsika mianakavy dia anentan'olona zany iarahana zany atongavana amin'izany zay ny antony latsahako ka ozako hoe tao anatin'izay repoblika efa nisy telo izy teo aloha zany misy mpitondra efa any amin'ny enina any mitondra zany hoe reo retraretra hatramin'izay reo zany tsisy natanteraka an'izay hoe déconcentration du pouvoir lazainao zay mangava davidson iandroany zao ve anao dia mihevitra fa tena voatsinjara amin'ny rehetrarehetra ny fahefana zany angamba tsy ilana dokotera tsy ilana professeur fa tsika miaina andavanandro mahatsapa fa be loatra zany nisy ny ezaka nisy ny ezaka ohatra matony tsika tsy ohatrany tamin'ny andro mpanjaka misy ny atao hoe prime ministre zany fitsanjara fahefanany zany misy zany parlementa zany fitsanjara fahefanany zany fa tsy ampy hoentina manavitra sy hoentina mampiova ny fiainatsika tsirairay zany hoe ao anatin'izay zany le fahantrany Madagasikara zany de eo amin'izay fitantanana tsinetsay ny fijerinao zy izay mihitsy ny tena fototra lehibe zay fahefana afahanao manova zavatra tsy vitan'olondrery zany ary tsy vitan'olombitsy tsika malagasy a de tena havanana sy havanana amin'ny tanao mahay manao adaptation tômôbily lefa ela de ela vitatsika mampandeha aniny trano ataoko trano bonkely tsy raha avan'ny cyclone na rehetrarehetra iny na ataona ataona fa atraiza ny fahafahatsika tsirairay mampiasa an'izay fahaizatsika zay zay risipotsika zay hoentina mamiova mampiova ny fiainatsika tsy ampy de tsy ampy ny anaovana an'izany iza nefa ny tokony hametraka zany rafitra zany tsisy afa-tsy ny fitondrana ny fitondram-panjakana zay rafitra napetraka indrindra zay fahafahana an'izay zay zany hitako tena zavatra fototra rangory fototry ny afo tokony ho amboarina ary ny fomba amboarana zany tsy filatsahana be ny tanàna na anao fisolombavam-bahoaka fa na anao ministra efa nandalovako daholo zany amin'ny parlementa fa de tsy maintsy misy pitarika aloha le pitarika le fanentana panentana fa tsy de tiako loatra ma pitarika zay zay de efa mivangongo fahefana sady zay fa panentana satria tsika rehetrarehetra io samy teanao daholy fa be tompoko ny sakatsakana zay le maneta an'izay zany le zay sady manao rassemblement zany le filoampirenena am'izay fotoana zay mandresy lahatra mandresy lahatra ary manamora ny fandraisany tsirairay anjara
PDB ni na no urnasa no ino veranga tifatata na hazu vula na tihazu defa tatawo lo ni sakaraza ni ni heta sinisisa ni javata reta simato kele de fulisanzati kele de mshishish ni sisevto ni fumba ni tani mandrusu ari mia tsara tsara ny faripiena ny olona ipetrany mba misotra an'Andriamanitra aloha mba BDB any tany mba efa velany mba ny henako sy nandalovako mipetrahako maharitra dia tsy maintsy misy lamina apetraka manamora an'izany dia anjarany fitondrana mpanatanteraka sy mpanao lalàna no mametraka an'izay lamina zay fa raha tsy zany a dia sy fanjaran'le président zay filo eo zany a manentana ary mandrisika ary manome toky miaraka amin'rerera atongavana amin'izay tanjona zay enao fantatra fa akinao ihany dente hoe efa mba bebe ihany ny traikefa hanananao anatina fitondrana fanjakana sy ny faneraserahana amin'ny communauté international sy ny any ivelany ihany ozia mantsainao hoe raha izay ary fahitanao azy enao hoe tsy matsapa fa misy elanelany ihany a eo amin'nyresaka hoe fitondrana sy le hitahitan'ny vahoaka ety ambany le filazany amin'ny teny ihanyna hoe le firenena legala sy le firenena reela tena ndrindra ohatra ny hoe misy elanyelany be ahoana fijainao zay professeurala voalohany le tsy de tiako loha le trekefa io moako ohatra manambony tena ohatra tsy mahay ny sasany sehatra nandalovana mba hita zany afahana ami'ny teny hoe zao ny zavatra tiany atao tsy vita misy elanelany be mihitsy zany ny zavatra raisiko zao a za teo zany ministra tao amin'ny sehatra amin'ny fahasalamana tao amin'ny sehatra amin'ny fahasalamana ministra de rehefa tsy ministra ny verina amin'ny asako any befelatanana amampitondra ny service ny neurologie fa de tena hita fa be de be mihitsy zany ny zavatra iainanao any amin'ny ministera tsy misy fiantraikany ary tsy misy fifandraisany mihitsy amin'ny zavatra iainanao andavanandro ary indraindray ry anao mieritreritra hoe makaiza daholy le budget be de be zay tantanina to tsy hita mihitsy ao amin'ny servisy ka misy zavatra ohatran'izany misy elanelana de natehanao ary ny tena natehanao ary mpiara-miasa amin'ny tena fa rehefa tsy eo le lamina afahana mihetsika zay ary io tompoko tsy asa soa fa asa fanompoana firenena zany a de fitantanana zay ho apetraky ny mpiaramonina atsika samy malagasy ho ampelatanany mpitondra fa tsy hoe ny en pose foana zany ianao an'zany zay zany zao ny misy elanelana be izy ahoana ny any tsitsika an'izay a zay zany anisan'ny tanjona tsy maintsy iezahana ary anentana atsika rehetrarehetra zany zay le elanelana zay ozany hoe ianao anao tsy fitsidiparitany hitako mihitsy ianao hoe hitanay mpanao gazeta anao hoe makatsy makaroa mijery any amin'ny faritra reny inona ny tena mba tena hitahitan'le vahoaka zany any amin'ireny faritra reny professeurala za de mino a fa ahoana ny afahany mametraka manatanteraka zay zavatra mba entina ampiova ny fiainany za aloha zany mahavariana rehefa mijery ny malagasy sirairay a mampalahelo aloha mahita zany tsy de manatena firy amin'ny fanjakana na ny hoe rafimpitondrana ntsony zany izy fa tena te hivohitra hivoaka zany avy amin'ny heriny manokana fa ny atongavana amin'izay a be loatra ny sakatsakana be loatra zany ny fanasarotana de zay zany zavatra hitako zay ny tena hita fa hoe fantatra ny ny ilain'ny olona fahasalamana fampianarana ho an'ny ankizy ny hoaniny isan'andro fandrem-pahalemana moa tsy resahana fa zavatra miaraka daholo fa ny tena hitako ahoana afahany ahoana ny anapiny fitondram-panjakana azy ahafahany manatanteraka an'izany amin'ny fomba mirindra amin'ny fomba milamina zay ny tena tsapako zava-dehibe zay le vahoaka zay fa anatin'ny vahoaka koa misy ny atao hoe mpandraraha ary tato atina ny mpandraraha reo re mikaikaiky amin'ny zavatra miseho am'izao fotoana zao nisy fotoana raha le mpandraraha hoe zay tsy andohetra aloha fa tena tsy hitanay tsony aiza ny fanjakana ahoana fijerin'ny professeur alay eo amin'ny resaka rafitra ara-toekarena ahoana fijerinao ny mpandraraha malagasy am'izao fotoana de sahirana ohatra ny rehetrarehetra io koa moa zany raha jerena zany ny eto amintsika zany ny anisan'le manasarojavatra le
raha jerena zany tany fomba fanatanterahana fampandehanan-draharaha na amin'ny lafiny ara-panjakana na fandraharahana zany, itsika eto zany mametraka alohany anaovana na inona na inona zany, revo misy drafitrasa zany na ho antena io na ho andrehetrarehetra, misy fehipetra be de be mihitsy apetraka ary misy olona ray na roa na telo manapaka an'io fehipetra io. De amin'ny tany sakantsakana io ary io ary a anisan'ny fahitako azy, fahitanay azy zany mitarika le tsolotra sy zavatra isan-karazany, satria zany a misy olona zany mety manapaka azo atao io tsy azo atao io, ary rehefa mahay malemy le fanjakana ohatra ny zavatra hitatsika amin'izao le fitondram-panjakana, de tena io olona mihitsy zany mety miteny hoe meko anao rangah, tsy meko anao rangah, meko androany ianao, meko afaka herinandro na afaka roa andro ireo, de mitarika zay aleo mba asiana tosika kely mba ampiana kely. Fa any amin'ny tany zay hitako zay tena mandroso zany, hamoraina ny fahafahanao manomboka manatanteraka ny asa, fa kosa aorinao zany reto fepetra reto de tokony ho ataonao, reto tanjona reto tonanao, zay zany ianao vo ho jerena zany hoe tena nanao an'izay marina ve. Ny teny ianao fa zaho de ampiasa tômôbila ray fotsiny amin'ity asako ity, de zao zany tokony hoetra ho alohanao afaka heritaona na afaka roa taona rehefa mandeha la izy, kanefa rehefa nijerena ianao tômôbila dimy na enina nampiasainao fitaovana afa any zany vo misy fanitsiana. De sarotsarotra kokoa zay fomba zay zany, sady mana le tsika hoe contrôle a priori zay mialatsiny fa tsy hitako tena anazavana azy, tena mampirisika manasarotra ny zavatra atao rehetrehetra, na amin'ny akakopi ianao akan'izao anao tokony tonga de automatiky zany, tsy lana re commission ty commission be deibe ty, sady mahatonga an'le corruption na tsolotra na tosika kely isan-karazany, fa tokony hoe contrôle a posteriori rehefa mba nahazo vola kosa ianao de ahoana tsy mba zarainao hoe mba misy zany hetra aloha rehefa mba nanao an'izao anao a. Zay zany ny azany hitako hoe tena manasarotra fiainatsika, de miverina foana zany hoe le fahefana raha vo avangongo amin'ny olombitsy manapaka ny zao ny mety zao ny tsy mety a, de zay ny kiky nyity firenentsika ty. Fa raha ohatra kosa zany hoe raisiko ohatra fotsiny mila taratasy a anao n'le izy de mafenao ndreto anao de efa tsy maintsy mahazo, mafenao ndreto de ataovy le izy, fa kosa afaka heritaona ho jerena, misy hosoka ve zavatra napetraka ao reny, misy tsy marina ve, rehefa tsy marina iny a de asitsy ny rehetrarehetra za mihiny, fa miova malalaka kokoa zany ny afahany tsirairay, malalaka koa ny fandrarany, de hiena koa zany ny kolikoly sy ny tsolotra isan-karazany, satria rehefa tokony ho azonao de azonao le izy, rehefa tokony tsy ho azonao ary rehefa nanao tsy mety koa anao de ahitsy. De zay ngamba ny fahitako hoe mety fahitanay eo, mbola miverina foana am'le fitsinjarana le fahefana iazahana tsy hovangongo amin'ny olombitsy ny fahefana manapaka na fahefana koa manao a, na am'lafininina manatanteraka na miasa am'lafininina na inona. Kandidaty ela am'telopolo ianareo zao a, da latsaka zany ho fidina amin'ny 25 oktobra, anisan'izany ianao professeur Alain, eo amin'ny lafiny fikarakarana ny fifidianana io fijerinao azy candidat, satria mihetsiketsika zao ny seni de efa mandeha la izy a, tena miroso antsika amin'izao fotoana zao, eo amin'ny resaka fanomanana nizahatra tena hitana eo amin'ny tonotsotra de hoe fifidianana amin'ny teny frantsay izy ray olona no teniako azy, sady credible transparente no accepté de tous e, zay le fifidianana. Mandeha amin'izay ve tsika amin'izao fotoana zao fijerinao azy? Tsy mandeha amin'izay tsika amin'izao fotoana zao. Voalohany zany ho an'ny candidat tena sahirana daholo ny candidat ny ankamaroany, ankoatrany ireo zay de mampiseho ny fananany, mampiseho ny heriny, ity moa faninanana zany raha vao hiteny moko anao de hoe hiteny hoe vavan'le resy zay na le mpialona zay na tsy zavatra ho hita eo io aloha zany ahoana ny tena fandehany fanazany na tsy zany zany. Rehefa kandida zany ianao na tianao na tsy tianao ny safidy zahay, fa aleo fifidianana no oetitsika mamarana n'ity krizy ity, fa tsy fomba hafa. Teny ianao afa-po ve amin'ny fanomanana? Tsy afa-po tompoko, satria tena tery le fotoana anaovana zavatra
sarotra de sarotra. I 20,000 ny ny bureau de vote eto Madagasikara raha ny tokony ho izy a dia mitady olona efatra zahay isaka nio a, satria rehefa ho avy ny latsabato dia tokony mba manana olona efatra ny candidat, roa zany ny délégué de vote, roa ny assesseur, zany hoe olona 80,000. Ahoana moa ahitanao an'izany zao de zao amin'le fotoana? Ohatran'izany koa zany ny fametrahana ny serasera, ohatran'izany ny fanetanana an'le olona Madagasikara tany midadasika be dia be. Kanefa rehefa ny safidy zany ny finoko ndray zany hanentana antsika rehetrarehetra hanao tsy zay azotsika atao isiny io fifidianana io, satria rehefa jerena ny zavatra hafa aleo ihany fifidianana io no hoetitsika miafa. Zao kosa hoka kosa ny fanjakana mba handray ny andraikitra ny fitondram-panjakana hoe hanaja lalàna velona rehefa tena terena samy mila fangatahana rehefa hiamoro olona, hoka tokotsa ny candidat zany samy anao an'izay. Ary rehefa tsy manao a hoka sahy anao fanjakana. Fa zahay kosa zany de efa tsy nyireo mpanolotsaina eo amin'ny lafiny lalàna, zahay de efa manangona foana andreny, ary zahay dia hitory de efa aleo tenenina mialoha araka ny fahefana nomeny lalàna anay hitory ry zay candidat tsy manara-dalàna mandritra ny ti kampany. Fa ny hoe tsy hanao na hoe satria tsy vonona, satria matahotra hoe ah sao horesiny sasany zay indray zany tsy pombanyzany. Satria nareo zany tena hianatra mihitsy aleo aloha de nyzao de mianatra anany tandalàna koa candidat tokony tonga de zay nasiany hoe manara-dalàna izy candidat manara-dalàna. Zay foana manara roatra moa zany zay hoe miteny hoe manino nareo candidat reo hoe atsonary misy tsy mandeha misy tsy mandeha. Zahay ny tompoko indraindray ohatra ny adinin'ny olona fa rehefa nametraka ny filatsahanay nisy engagement, zany hoe nisy taratasy ny soniavinay tsy maintsy anajy any reto lalàna reto nanao sonian'io daholo rehefa candidat, ary any amin'ny cour électoral spécial nametrahana an'io de mandinika an'io akaiky ny mpiara-miasa aminay zonay rapitso aza omena tsiny ndray o atao hoe menomenina reny, satria izy hoe tonga de reny le resady ny fa zahay candidat rehetrarehetra de nanaiky fa rehefa misy tsy manao ny tsy mety tsy manara-dalàna aminay zonay, ary tsy zahay fotsiny ianao mijery io de manana zo any amin'ny toerana rehefa misoratra ianao ho mpifidy rehefa misy tsy mety natao amin'ny tanànanao, misy ray aminay io tonga any hitanao fa tsy manara-dalàna zonao no miteny hoe zao ny zavatra nisy de maty daholo ny vatony olona io ao amin'ny toerana io, ary arakaraka ny nataony ary mety misy fampidirana tranomaizina mihitsy ny sazy mifandray amin'izany. Ka de efa milaza meloha zay fa de ho ampiasainay ny zo omeny lalàna malagasy antsika rehetrarehetra tsy akanavaka, ary zahay a amin'ny fitetezana zany ny faritany de hiteny amin'ny namana rehetrarehetra mihitsy azadino tsy misy ohatran'izao tompoko ampisehonao ny hevitra ao fifidianana tsy latsabaty fotsiny fa fampanajana koa ny mahanao anao, aza manaiky hososeny sasany de hoe hovariana fotsiny amin'ny hirahira sy ny t-shirt sy ny zavatra fa zonao amin'ny mahamalagasy olona mendrika zany malagasy zany asehontsika amin'izao fifidianana zao mahamendrika atsika mahasika atsika tsisy zany madinika sy lehibe zany na izy ianao rehefa voahosoposo ny zonao a tsy latsabato fotsiny tompoko mandatsaha vato a de safidio zay tianao, fa zao rehefa misy koa manao ny tsy mety any amin'ny taorana misy ianao a de azonao atao tsara mampilaza an'iny fa de rava daholo ny vatony olona eo, ary mety io candidat raha zah manao ny tsy mety de teneno satria tsika olona anarina firenena ho a fa tsy de hoe isafidy olona atao mpanjaka kely ndray tsy ho isy an'izany soa tsy hoe isafidy olo atao mpanjaka ndray tsika mpanjaka kely fa ijerytsika iza no anentana antsika raha ny fahitanay zany a
ary ametraka zany fitsinjarana zany fahefana zany mba tsy an'olo izy afahany tsirairay manao izay ezaka tandrifina azy anarina nyity firenentsika ty. Nisy nisy filoham-pirenena teo aloha zay nanao valandresaka mpanao gazety moa zany laza ny fahitany firenena sy ny hoe fifidianana hoe raha ny filazany zany de hoe ohatrany tsy ho azo antoka ny stabilité ny fitoniana aorinanyity fifidianana ity ianao professeur Alain ahoana nyfandinianao an'izay? Le izy hoa marina fa misy ahiahy be de be mandainga raha tsy miteny an'izany fa ny ahandray zany a aoka zany tsy ahiahy tsony zany no etitsika zany fa atrehatsika zay ahiahytsika zay ahoana ny andresentsika an'izany a de tsika tsirairay mihitsy zany no andray atanana ny isian'ny fifidianana. Raha tsika tsirairay zao zany no totony, raha tsika tsirairay zao zany no tena hiteny hoe zahay ranga tena metraka ny safidinay ary zahay zany hanaraka ny lalàna, misy lalàna velona tompoko eto afahatsika ampiasaina ary tsika koa zany de ampiseho fa zao marina ny safidinay a azotsika ataoko hoe ho voavaha zany ahiahy zany. Fa raha ohatra zany ohatrany hoe lasa izy ty moko ohatrany lasa fifidianany kandida ihany, fifidianana tompo kandida telo amy telopolo fotsiny avoaka malagasy ny mpifidy mipetraka any zao eno amin'ny 8 million a zay ny tena tompon'le fifidianana fa aza hoe ahilika aminay kandida zay kandida inona moa ho vitanay? Fa raha io malagasy rehetra samy teny hoe aa zao rangah no aleo faranana ty krizy tya fa tsy atao rombo na atao zavatra eto fa aleo zany zahay mihitsy zany no amarana azy. Zay zany le fipetra voavahatsika zay fa raha tsy tonga am'izay tsika fa afampijerijery eto de manahy koa tena mety misy zavatra anahirana fa tsika any eny miteraka an'izany e fa tsy olokafa fa tsy olokafa kory fa tsika mianakavy eny a. Raha ohatra hoe resaka olokafa indray samba manany evany daholo ny olona mikasika ny fandelany lanana ataon'ny vahiny eto ny comité international zany ny sadeka ny union européenne sy ny sisa ahoana ny fijerin'ny professeur Alain andreo comité international sy ny zatra nataony hatramin'izay? Izy raha manko amahavahiny azy zay ohatra ndra raha tokantrano na ino zavatra ataonao na ino zavatra ataonao aloha de tsika anatiny atony tompony rehefa tsy fanaraka zay mivady na inona ho ataon'nga davidson sy ny namana ray manodidina na olona fantatra rehefa zahay mivady any manao fikafika hoe indraindray za lasa mibitsibitsika amin'nga davidson i madamo raha ngah hafahafa aveo indray madamo amiresaka ria ny azy zany a tsy hoe manamarina azy na zavatra atsika amin'ny firenena atsika ty madagasikara ty indraindray a ilaina indraindray zavatra fantatra fotsiny zany misy fotoana izy miditra be loatra misy fotoana de tsika ny tenenina koa izy izy anareo to miditra be loatra misy fotoana indray ny ilaina ihany zay fidia satria tsy voavahatsika satria izy lasa mpanelanelona zavatra fantatra fotsiny zany am'izao tsika mila fifidianana manampy atsika aloha izy zany anaovana nyfifidianana fifidianana io fifidianana nay antsika gasy io tsy any afrika io na tsy anyzava eto madagasikara tompoko tsisy mahazo mandatsabato na ray reo olona reo na inona vava ataony tsy zareo aloha ny ahafantatra inona ny atao zay izy voalohany. Faharoa am'le hoe hisiny le mangarahara sy ny rehetrarehetra atsika aloha zany tokony mila an'izany de anjaratsika manery azy hoe hatao an'izany le fidirany tsika koa ny ny andre mandresako azy hamba tany manan-karena madanjaka raha angatyty madagasikara ty zao tany lehibe zao mitsiriritra azy daholo fa rehefa tsiriritin'olona ny atsika alorangatsika no iariny atsika fa za tsy mihiny hoe izy afaka tonga de andery anapaka tsika ihany manao an'io rehefa tena mifanaraka atsika aha angamba mino hafa miteny ndray tsika hoe nanampy ve izy amin'ny hoe irosona ny fifidianana za ndray zany fahitako azy de nanampy izy nisy ny ilana azy fa tsy midika zany manome azo fahefana zany na andatsabato etsika de za de mbola mandrisika atsika tsirairay ihany a mandatsa avato ampiasao koa zany ny fahefanana anao hanitsy fa tsy zalahy vahiny ihany no hanitsy an'izany fa tsika eto am'izay taora rehefa mpifidy ianao de manana zo andatsabato fa manana zo koa anao ampa amin'ny safidy napetraka ao zany a ampanjaka an'izany a misy lalàna velona tompoko eto Madagasikara
ary tsy ny vazahana ny vahiny zany sady tsy mandatsabato izy tsy manana zoanisiany zany mety hiteniteny fotsiny tsika zareo ilaintsika zany observateur zany vahoaka tsika tsy ankina am'izany fa ny observateur inoko raha zah manokana aloha de ny prétendrazanamiko onoa resaka prétendrazana ianao sy tsy maintsy mba tiako vavahana kely any hoe iza moa le professeur alain ianao ve le tonga tamitamoka fotsiny onaty politika samby efa niaina efa ela hatra mbola kely de iza mifanerasera taminao amin'ny resehatra politika hatramin'izao ka natonga anao ilatsaka candidat sarotra manko rangady tantara zany na sarotra mba tsy kelikely fotsiny hoe mba tokony fantatry ny olona hoe iza moa ianao e ny aza zany mba misaotra an'andriamanitra mba bebe ihany reo mpitondra anao mba faneraseara tamiko mbola taoko mbola akizy a ny mpanerasera hitako tadidiko voalohany zany ifilotsiranana rehefa manao vakansy izy satria ano mandry tsara de rangahabe mipetraka ao an-trano ao zay mirahalahy tsy maintsy manao barbotaise manao makiraro madio barbotaise kely miarahabazy izy mipetraka manao lambahoany miresaka eo a zay zao ny any sarisary mbola ataoko hoe kely dimitaona ngamba tami'izay de zay ny zao ny sarisary tadidiko io rangah io rehefa mody izy avy eo amitranonay ka makany an-tranony de mandeha tongotra izy mandalo ny tanànany mandritsara io mandalo amitsena tsy izy garde corps de miaraba olona zany zao ny hitako hoe sarisary mba tadidiko amin'ny fahasarana amin'ny zavatra de avy eo moa zany rehefa le bebe ny tena mianatra zany nany dokotera de mifanerasera ma dokotera moa zany vadiny moa zany naharitra elabe de rehefa mifanena de aona alainkely na efa niantra any an-dafy efa spécialiste mbolaadimitaona angama fahitany ay de ohatran'izay mpianatra ny professeur azafy a de BDB ny anarana BDB tena mpampianatra enjana vao mahita de te andositra ary nefa mpampianatra tena be fitiavana ary sarotiny amin'ny resaka fahamarinana de indraindray moa sarotra voasazy tadidiko azazy iny tena rerinandro tsy nandalo amin'ny servisy satria tsy nanaja le dokotera mpiaramianatra vehivavy zay de tratrany de voasazy mihitsy de ohatran'izany moa avy eo moa miara-miasa zany tamin'ny andro ny filoratsiraka de avy eo tadidiko indray mbola tsy filoha président Ravalomanana nisy ny olona be deaibe avy any mandry tsara sy faritra sofia ny entina tany atsirabe ndre tami'izay de hoe tokony ifanatona ny faritra isan-karazany avy eo moa rehefa tena tonga le fifidianana zay ny angambana zahony vato betsaka indrindra satria reny olona reny maire sy ny président conseil rehetrarehetra de mba tena tami'izay moa secrétaire général ny ministère ny recherche sady filoampitatany fofifa de resaka fambolena io zany de mba tsara raha mba mijery miaotsirabe ny tena mandroso kay lasa reny olona reny avy eo no nanampy de resy moa zahay zany satria za nyomba ny filoratseraka tamin'ny fotoanandrony zany de ohatraohatran'izay zany ka le izy zany zavatra ataoko hoe de reny rehetrarehetra niaraka miasa akaiky amin'ny floranjoela a tena akaiky de akaiky ary nisy fotoana miasa de avy eo moa zany anao parlementa ao ny tena ataoko hoe lesina amin'ny politika efanao zao ohatra ny taomy parlementa ohatra ny somary enjakenjana ianao amin'ny fitsikerana an'la tetezabita sy fitondranala tetezabita ka zay niasan'ny parlementa ny asan'ny parlementa ny dia manao ady mialatsiny fa miteny fanzay contrôle de l'exécutif anisany adidy de fa ny parlementa tompokoa ho an'izay tianao politika ao ny tena fianarana politika ao manko ny anarana ny ny tena fiainana afantaranao lomomba ny madagasikara rehetra satria avieran'ny madagasikara na tsy makany ianao ny olona ao koa ny afantaranao zany ny lafitsarany sy lafiratsy ny politika ny fitaka sy ny lainga zay karazany fa eo koa ny fifankatiavana ny solidarité fifandraisana ao parlementa zany tsy mbola hitako amin'ny gouvernementa
tao amin'ny gouvernement tao manko tsindraindray de misy ihany le sana dialatsiny fa misy le brosikrarina lehibe zany samy te ho sefo am'lehibe da fa ao amin'ny parlementa matetika zany fanaraka mifandinika mijery fomba hafa ary tena misy firahalahina bebe kokoa ao anatin'ny parlementa ary na inona zavatra tenentsika am'ireo namana aminay hoe zahay manao an'izao hoe manao an'izao a raha hoe ao ny ahitako hoe tia tanindrazana raha tsisy fitiavatanindrazana kely ianao tsy mahavita miditra amin'io a miaina amin'io fa sarotra be mihitsy zany indraindray a le fandeferana iainana indrindra ao ampalo aminao zy inona natao hoe filoam-pirenena mety amin'ity malagasy ity ho anao Madagasikara ty zany a raha jerentsika ny tantaratsika nisy mpanjaka be deibe mihitsy nisy itako hoe fanjakana royaume mihitsy zany izy be deibe a fa zao magaga mifakafantatra manana teny ray tsika hitambaratsika eraha Madagasikara ny finoko zany a olona ray daholo izy ireo fa miparitaka fa matetika koa zany ny mpitondra teto amintsika koa zany le tia adiady mifanandrina koa zany a zavatra efa nisy hatramin'izay e mijerehanao eraha Madagasikara fa torana kelikely de fa misy mpanjaka folo roapolo jereo ty manodidina atsika ty misy 12 colline ne ho fianakaviana daholo io a fa aloranga samy zavatra ka ny ah zany a misy zavatra fitezana nataony dadabenay avy amy mamanay de hoe azadino izy izy fa ny novany galeny ny fomba fitatanana eto fa ny fitantarana eto de hoe zarazarao hanjakana zao ny tena dikany partage pour regner rehefa mpitondra naharitra tamin'ity tany tia ny zarainy amin'ny manodidina azy ny fahefany de nyrindra ny fitondrana fa tsy hoe divise pour regner rehefa donc zay zany ny zavatra nisy amin'ny tantarany ka zay te hitondra nyity ka ilamina de olona vonona zany hizara zay fahefana ampelatanany amin'ny hafa fa raha tsy zany de tsy maharitra fa rombo foana ary zavatra hita za mbola kely anie zay nytetiny tatazaina zany satria nianatra hoe divise pour regner adinio zany ozy dadabe fa tena diso fa tena teto partage rehefa mpanjaka ozy izy a tearitra reo rahalany sy zavatra reo ataony prince daolo meny colline ray re meny colline ray meny de zanyny izy fa raha vao izy rery ny teo a de vonondro zalahy ary mety ny ray tapoy aminy any namely azy amin'ny tantaram-pirenentsika zany tompo eran'ny Madagasikara de misy an'izany fa tsika zany de mila an'izay e raha olona ray fotsy manjaka tokana io tsy mety amintsika io ka zay mahatonga hoe io a zany zay zany tantara tsy zay mba nitezana ny tena fahitako azy zay zany zavatra tokony ho apetraka atsika mino ve reo ny fotafa avaoko ty Madagasikara ty oaranga raha tsy mino ve zah de latsaka sarotra anie zany latsahana zany zavatra ary hoe ilatsaka am'izao fomba tena sarotra fotoana kely hoeti manana tsisy mandeha mangataka isan'andro andro aman'alina manao mpangataka za zao zao tena lasa le tena mpangataka zay any asako mba ampiora anga mba meo kelyra anga otran'zany andro aman'alina fa za tsy anao an'izany mba manana mbopoko koa mba mialatsiny ampanetretena professeur ny anatra fa za ndray mino fa ty firenentsika ty misy olona be deibe afaka ampiovanyity ary be deibe ti ampiovanyity de androany ah zany ahoana ny anaovako an'izany alora anga za ararotiko n'izao fotoana zao mba anentana anentana ataoko zay tandrify na hoanina tsy hoany a manantena fa hoany aloha tsisy fisalasalana am'izany kanefa tsy zay zava-dehibe fa zay fanentanana zay mino a mbola tsy tara azotsika renina ty firenentsika ty za de mino an'izany be deibe misy olona be deibe misy fananina moa tsy resahana ntsony fa fantatra atsika na ambany tany na vokatra na fambolena isan-karazana ny ranomasina fa le olona andramina an'izay be deibe be deibe za de mino an'izany raha tsy tisy koa ianao koa atao ohatrany ao anatin'ny finoana ihany ko olom-pinoana ohatrany afenipeninao zay zavatra zay zay professeur alain zay olona mivavaka matahotra an'andriamanitra ahoan' zay zay moa zany nitezana hatramin'izay aloha zoko pastera ny tenanao azany fa
Raha tsy manana finoana koa zany tsy anao hiatrika zavatra ohatran'izao. Indraindray mba mieritreritra ny tena sy hoe adalàna ve ny raha ohatra ka raha mijery amin'ny mahatena zany fizahozahoana sa inona ny hiatrehana an'izany, fa za de mino fa finoana no hiatrehana an'izany. Raha tsy manana finoana mijery ny asarotany zavatra atrehany a, asarotra ny olana misy eto Madagasikara, ngamba sarotra ny ino fa ho tanteraka zany. Averiko indray a finoana de hery anentana ny tsirairay ary tsy finoana ho an'ny tena rery fa ho an'ny rehetrarehetra. Fa za de ny finoako zany de raha tsytsika rehetra mihitsy no mientana mahatsapa fa hoe zao ny fotoana narenantsika azadino a ty fifidianana ty de kiondalana fitantaram-pirenentsika, satria ti angamba vao hoe olona tsy efa nanana fahefana eran'ny fanjakana zay vao niatrika fi sy safidim-bahoaka. Fa hatramin'izay zany jereo moa na tamin'ny voalohany ary président Tsiranana dia lanin'ny grands électeurs aloha zay na président voalohany azy taorinan'izay zay vao safidim-bahoaka. Ny taorina rehetrarehetra zany ny sikorotana tafapetraka zay vao safidim-bahoaka. Ti indray mandeha ty ary zay fanambo antsika malagasy tsy akanavaka. Raha taterahantsika zay tokony adintsika zay mba ho filoha tsy nandalo hoe mafehy ny fahefana rehetra de voatery zany izy hanaja ny mpifanandrina aminy, voatery izy hanajany vahoaka satria tena safidim-bahoaka no natongavany teo, fa tsy hoe efa mivangongo aty amin'ny meloha ny fahefana rehetra zay izy vao niatrika safidim-bahoaka. Professeur Alain, misaotra anao zay tanoana ny fanasana androany androany zany, ary mino fa mbola anatin'ny fampielezan-kevitra moa zany a de tena mbola hiditra anatin'ny programma anareo sy ny zavatra zay ataonao zany a isika eto amin'ny MaTV. Zay kosa dia mametraka ny veloma finaritra ho antsika isa tokantrano any a mandrapiresaka indray a mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy.